Aiza dia ahoana zalahy? Marina izany e. Ampifaliana be sapitsikina mihitsy ny resahako aminareo androany ry vahoaka malagasy. Nzaka entiko hivoaka anao ilay kiraro lahy androany a. Ah, ao aho mbola ho tsy dia mbola ho entiko iny. Savomy tsara fa sao dia fotsy, sao dia fotsy, sao dia fotsy. Mampijoalajoala be aza ny tany, mianjera vao ratsy fotsy. Mahafinaritra rangahy le manana zoky, tsy haiko nareo fa za manana zoky roa satria za faralahy de tena hoe mahafinaritra rangahy, indrindra rehefa mitovitovy iny na ngeza lahy na ny kiraro io na akanjo fanaovany lahy de tsy mila mividy akanjo tsony lahy fa rehefa isaka mividy vaovao izy. RBN andao amizay rangahy andehandeha fa avy mividy akanjo za to de 5 marika mitambatra ao daholo e bogosy zany e. Ahoana dia? Aiza omena tsiny tompoko izay vao aoka izay tsy meloka anareo ny hitora-bato anay. Neny e, afaka mitoraka ahy nareo fa rehefa lasa trop loatra be kosa le izy. Ahoana ity e? Neny eo fa nankaiza le caleçon-ko tato? Ga tsy ao e! Lasa nitaky izany rehefa tsy ao le izy. Le ity efa hoe iny ihany ve rangaha no mainao fa ny rehetrarehetra sasaina dia mandona ary daholo tsisy afa-tsy anaovana afa-tsy inona nefa za andeha hivoaka le tsy. Eh eh, dia aiza manao aloha androany fotsiny fa izay androany fotsiny koa ve e? Le ity e, fa. Fitaovy tonga eo nge iny e. Fa na indraindray tena zakako dia le atao le zoky fitaovana lahy zany eo amin'io tokantrano io. Tadidiko mihitsy zokinay tamin'izaho mbola kely dia izy le mivaravara avy any noana avy any amin'izay alehany avy any izy dia avy any izy manambitambana ahy hoe. Njaka a! Dala aloha moa teneno hoe noana be hoy tsika. Mama ô noana be hono zahay. Tsy le dia nareo rangahy fetsy be a! Le izy nge mahafinaritra e fa ny tena mankamano azy indraindray nareo no indraindray tsika manao combrage be fa indraindray nareo mamadika rangahy. Neny ô! Anniversaire le namako be mihitsy androany de mba ni-inviter-ny za amle anniversaire-ny de mba hoe makany hono ary hariva. De tsy atoro aty an-trano zany? Androany fotsiny nge Tiako lesy zany. Zay lesy tamin'ny andronay zany tsy mba nahavita hoe decouse miala ato an-trano zany e, tsy matory tamin'ny andronay. Lesy anie ty tsy azoko mihitsy lesy ny amizao. Marina mihitsy ny antaky zany. Zay nge hoa e, raha zany anie tsy alefako any io fa tsy hay ze ataony any, tsy hay ndra hisorosoro toaka sy hifokafoka zavatra any. Tsy hay tsony ze ataony eo any, tena marina zany e, raha za manokana aloha tsy alefako io e, amizao andro efa sarotra zao. Dia manomboka eo amin'izay nge avy eo le guerre be to mivoaka daholo ny secret nafenina rehetra rehetra tany nefa tsy tokony tenenina. Laingany io ka moa zany anie fa eo ary hitako tarehy amin'ny baratariana ka tamin'ny vehivavy be dia be izy sady nampiaraka be no nisotro toaka be no nifoka. Sady tsy menatra mihitsy izy mijery an'ilay lehilahy ohatr'izao ery anaty bara nefa za mandeha avy mianatra. Mandainga io anie fa laingany io zany fa hody le hanefa any hanefa an'ilay sipany any dia hody eo matory any izy dia miaraka any izy sy ny sipany fa laingany io zany. Zay koa no nampatonga an'ilay akoma tao iny tamin'ny lahady tsy hita fa mangala anaovany io an'io tao. Hum zay ny an'aly ty e! Dia avy eo amizay ohatran'ny hoe zay no diso raha tsy mahalala anareo rehefa eny an-dalana eny nefa nareo indraindray mamitaka anay. Hitanareo noho ny fitiavako anareo an dia atolotro anareo zao hoe ireto karazana mpiray tampo hita ao anaty tokantrano. Ilay bosista be fianakaviana izy ilay tovolahy mahay an sady mampazoto ny ray aman-dreny maka ny bulletin any am-pianarana. Ilay be style be ao amin'ny fianakaviana indray izy ilay tsy misy atokony eo fa ilay style fotsiny ataony eraky ny tanàna ao e. Ilay azo lazaina hoe ray aman-dreny fahatelo izy ilay mahantra be ao an-trano sady tsy mitsahatra miteny an'lah mihitsy fa manao tsy mety kely lah. Lisany lesy mba hain'olo ray aman-dreny reo rehefa mba miteny fa tsy azoko mihitsy nge lisany itony e. Ilay teknisiana mahafatra-po be izy na vao misy zavatra tsy mety kely ao an-trano na lekitera na ana dia izy foana mazoto be manamboatra azy sady voaantso foana na ivelan'ny tokantrano koa ary. Vita e! Ilay bogosy be amin'ny fianakaviana ohatran'ny hoe nitontona tao aminazy daholo ny aman-jana rehetra rehetra fa ny tanariana ny tany dia to dia brouillon daholo. Matetika izy le faralana le na le faravavy. Misy indray avy eo le guerrier be izy indray le miady indrindra amin'ny fianakaviana sao dia le miady indrindra fa misy zavatra hoe combat kely mandeha any ambadibadika any dia izy tsy maintsy présent. Dame dame! Dia eo koa misy an'le fohy kely sy le lava be midangana be miavaka be iny. Karakory, karakory zanaka, karakory salama fana, salama. Dia avy eo le misy anah amizay. Laingako zany. Misaotra betsaka anareo zany nijery ilay vidéo ka hatramin'ny farany takeo daholo le zokinareo na le zandrinareo mpangalatra caleçon reny a. Dia raha ohatra hoe nisy zavatra tsy voalazako momba ny mpiray tampo ato anatin'ilay vidéo dia afaka commenter-nareo ambany ao a. Dia nisy fiovana kely zay nataoko. Hitanareo mahafinaritra mantsy le mampitsiky dia nisy com- hitanareo fa misy commentaire funny comment zay a, funny comment a, dia mampiseho commentaire tsara indrindra nampimanahy anazy zany tamin'ilay vidéo. Tao aloha ireny tery androany a. And his name is John C. Ny commentaire izy zany nalatsaka anahy tamin'ilay vidéo hafa nalefako niaraka tamin'ny Rija teo a, dia bien mahafinaritra zany ny zavatra commentaire zany. Asisika any funny comment funny iny isaky manao vidéo any dia anjaranareo indray avy eo manana an'ilay izy sa ahoana. Dia partageo ilay vidéo raha ohatra hoe tianao mba hita namanao na any amin'ny groupe io, hay dia tsy maheno zany fa baina mety be zany a. Dia keep connecting dia we'll see in the next one. Bisous. Raha kelikely mokondoha efelantsy ny rap. Misy fotoana maradratra fa mody atao hoe bery manga anaty. Tsangana satriko lehilahy zay mibahana ny lalako.